Manahoana namana, manahoana e, manahoana e. Ndao tsika hikarakara sakafo e, andao e. Ny anaran'ny sakafontsika hohanina anio indray an dia quenelle de pomme de terre gratinée au poulet. Raha hikarakara an'izay quenelle de pomme de terre izay ianao dia ity misy inona moa ity ovy e? Inona moa ity ovy amin'ny teny vahiny e? Pomme de terre, pomme de terre, pomme de terre zany ity e. Somary efa nandrahoina dia nopolesina tsara, mbola asiako sira kely izy avy eo. Dia mila isika gratiner zany izy, izany hoe ataontsika mahazo endrika gratin fa amin'ny maha quenelle azy dia ilay iny no endrika mitondra azy. Dia ireo ny akora rehetra ireo, chapelure, inona moa ity e? Inona moa ity e? Inona moa ity le kakakakakaka e? Inona moa ity e? Kakakaka poulet a, e poulet akoho zany e. Dia mila fromage a, mila ihany koa tsika tongolo gasy a, tongolo be, champignon izay hanitra ilainao a. Mahakasika an'izay, amin'ny ankapobeny rehefa mikarakara quenelle dia tokony amin'ny sotro. Efa nezahako nasiana rano ihany eto dia amin'ny sotro ny ohatr'izao. Fa raha tsy tafavoakanao ilay izy a, dia afaka polipolesinao amin'ny tanana izany izay fikarakarana izay. Ny hoy aho mantsy anareo teo hoe efa misy efa masaka efa voakarakara ny ovy a. Ty le ovy ty, ovy ty. Kompatanina ho antsika rehetra mipetraka any Antsirabe any amin'ny tanàna tena ahitana ovy a. Ty ny ovy ty fa ho karakaraintsika izay rehefa avy eo fa mandritra an'izay fotoana izay dia andeha ho karakaraintsika ankilany ihany koa ny akoho, akoho. Satria mba ho asiantsika akoho izany eo amboniny eo fa tsy hoe maina be ny sakafontsika. Dia hamoy menaka vetivetika aloha za fa adinoko ny nanisy menaka. Za moa zany zatra an'izao foana e. Zatra an'izao foana aho fa tsy haiko nareo fa dibera sy menaka ny anahy tena afangaro fa huile d'olive no tsara kokoa a. Zay no tena afangaro rehefa mikarakara azy tena manimanitra be io. Tsara be mihitsy ny fofony io a. Dia asianao ny tongolo gasy tsy andrasako mamay koa ny hafa dia ao fotsiny. Manarak'izay ny tongolo be. Ao a. Manarak'izay ny any jery izay mbola tsy ao a, champignon. Mety manontany tena nareo any an-trano hoe maninona maninona no mankaty amin'ny ankavian'ny nosy aty daholo ilay izy a, fa ho averintsika izy dia miparitaka tsara izy mahazo ny lafy valon'ny nosy. Alefaso amin'izay ara ny akoho, be dia be mihitsy ny akoho antsika izany a. Betsabetsaka anay ny akoho. Alefantsika ny akoho a. Za anisan'ny hoe rehefa mampiasa rehefa manao sakafo dia tsara ny rehefa asiana sakafo dia tsara koa mba asiana sauce tomate kely izy izany e, mba manome tsiro kely azy, manome tsiro kely fotsiny a, tsiro kely azy dia mila rano amin'izay ianao izany a, sady manamasaka an'ilay akoho iny moa no mamotika an'ilay fromage ao anatiny ao. Mandritra ny fotoana fahamasahana iny dia hikarakara an'ilay quenelle isika. Tonga dia hikarakara an'ilay quenelle isika. Manandrana aloha isika. Izao a, hifanarahantsika tsara izy ity. Andramana ny quenelle. Dia raha mety amin'ny alalan'ireto sotro ireto a, arahaba soa, arahaba tsara. Raha tsy mety amin'ireto sotro ireto a, dia avintsika mampiasa ny tanana dimy. Ao ary. Somary raisintsika ohatr'izao izy a. Ao. Sady eto sady tsy voatery hahay foana akory rehefa eto fa indraindray mantsy nareo rehefa any amin'ny fahitalavitra dia mieritreritra mihitsy hoe zavatra efa tsara be no aseho anay fa raha za manokana dia asehoko anareo ohatr'izao ny fanaovana azy a, mety izy tsara, tsy mety izy a, tsara foana. Ao. Mety iny ny voalohany a, lasa indray ny faharoa. Ity tsisy sary amboarina ity fa tonga dia eto ity dia mety tsara, tsy mety tsara. Ao. Faharoa. Efa izay no teneniko anareo teo hoe raha vao tsy mety hoa reto an dia tonga dia potsipotserintsika amin'ny tanana fa ito moa izany izy an nety ny faharoa an, hitanao tsara an, dia alefantsika ny fahatelo iny lasa fahefatra farany an, efa kelikely ny farany rahavana fa tsy maninona izany rahavana, alefantsika rahavana, nenjera rahavana ny quenelle antsika. Raisintsika rahavana ao, mila mailamailaka ianao Ravolasoa fa atsy koa ny akoho efa ritra ao. Zao? Ouh! Bravo lesy dada! Miala miala kely aloha matao rangement rangement kely a. Ny akoho ato ankilany ato ohatr'izao mihitsy ngamba rehefa any amin'ny restaurant ry se. Vonjenao daholo babay sy neny. C'est chaud, c'est chaud, c'est chaud! Alefanao aroronao tsara. Rehefa masaka tsara ohatran'iny izy a dia. Ao a! Mahita tsara ny any an-trano a! Maharaka tsara a! Alefantsika ny crème. Faranako kely amin'ny sira kely a. Avela haridritra tsara. Vonona tsara a. Efa misy crème io a. Alefantsika eto amin'ilay quenelle de pomme de terre. Rarakintsika eo amboniny. Aleo tsy asiana ambiny mihitsy fa tonga dia alefa daholo. Fa izany hoe mifandraraka ao anazy koa mba asianao fikafika e, mba maly moramora ianao rehefa mandefa azy fa tsy tonga dia akorodana be akory. Amin'ny maha hoe gratiné azy eo daholo ny maha gratin azy fa alefantsika ny chapelure. Manaraka ny fromage. Ndao izy gratinena 2 minitra angamba ndray ela. Mampime mihitsy ireto teknisianina ireto, tena hoe mampine, mampine, mampihomehy. Dia diso koa izany zavatra teneniko izany, mampihomehy. Foana raha diso izany a. Fa vonona ity ilay sakafo ity, ity ilay sakafontsika ity. Io sariny io efa hitanareo io dia avereno karakaraina ny quenelle de pomme de terre gratinée.